Faly miaravatsika tsirairay avy any an-tokantrano manaraka an'izao fandaharana izao a. Fandaharana natokana ho an'ny andro iraisam-pirenena ho an'ny boky sy ny zon'ny mpamorona. Ny lohahevitra volavolaina androany moa zany dia hoe manahoana marina ary zany a no hoavin'ny literatiora eto Madagasikara. Fa alohan'ny jerentsika an'izay dia tsaratsara kokoa angambany aloha ho resahana hoe inona moa zany ny lanjan'izany literatiora zany a eo anivon'ny firenena anankiray. Ny literatiora araka ny fahafantarantsika fa teto Madagasikara dia efa nanomboka tany aloha be. Dia ny literatiora fantatrintsika moa zany a sy ireo razambe a ny fanaon'ny Ntaolo dia ny literatiora ambavy aloha no natombohany. Dia tao anatin'izay literatiora ambavy izay a dia resaka fananarana matetika na anatra na koa hoe miala voly miaraka amin'ireo ankizy. Fa tena fandaliana resaka fihavana na fifanajana eo anivon'ny fiarahamonina zany a no tena mivoizina tao anatin'ireny karazana literatiora ambavy ireny. Tokatoka, ny sova, arakaraka ny faritra misy antsika tsirairay avy a dia nahitana izay literatiora ambavy izay. Dia tonga moa zany a ny vanim-potoana kristiana, tonga ny soratra, dia nanomboka nanoratra ny mpanoratra tsirairay avy a mbola natomboka tamin'ny gazety ilay izy a, natomboka tamin'ireny hiram-pivavahana ireny a, ny fandokana ny baiboly ihany koa tamin'ny teny malagasy a. Dia niditra tao anatin'izay vanim-potoana izay hoe nahita ny soratra izay isika. Dia nandeha any ny fotoana dia nanomboka maro a ny fanesy teo a, ny fahampanjaka, tao ihany koa ny fanjanahantany a, ny fitakiana mitady ny very sy ny sisa. Fa tao anatin'izay zany a dia lasa nisy ny tantara, nisy ny sombin-tantara, dia niroborobo be ihany koa ny resaka tononkalo. Dia tao anatin'izay moa zany dia hita fa hoe nanana mpanoratra ary tena nahay a Madagasikara satria na tany am-pitarany a dia nandika ny tenin'ireo mpanoratrantsika ireo. Mpanoratrantsika koa moa zany dia mbola vakiana hatramin'izao, izany hoe tena manana ny maha-izy azy a ny mpanoratra malagasy a na hatramin'izay ka hatramin'izao satria vakoka mipetraka mametraka ny tantara ny literatiora na ambavy io a na an-tsoratra dia entina ampahafantarana hoe inona moa zava-nitranga tamin'ny taona anankiray na tamin'ny toerana anankiray dia anisan'ny mipetraka zany a izy iny. Ny biblioteka nasionala moa dia anisan'izany hoe toerana ahitantsika an'ireo karazana literatiora misy manerana Madagasikara izany. Dia anisan'izay moa zany dia hoe ahoana zany a ny literatiora zany a amin'izao vanim-potoana ankehitriny izao. Ao anatin'izay hoe mbola mitady hoe iza ve moa zany isika amin'izao. Raha amiko manokana amin'ny maha-mpanoratra sy amin'ny hoe maha-tanora anahy dia ny azoko tenenina sy ny azoko ambara dia ny literatiora na ambavy io a na an-tsoratra dia hitako hoe efa mivoatra zany a ny mpanoratra tanora sy ireo zokony ihany koa. Izany hoe manana ny plasy maha-izy azy be mihitsy zany ny resaka asa soratra amin'ny vanim-potoana ankehitriny. Inona no mety ho sakana amin'ny tanora na amin'ny mpanoratra ankehitriny? Inona no tsy mampalaza be ny literatiora malagasy? Misy tokoa ny mpanoratra ary misy ihany koa ny mpamaky satria ao anatin'le mamaky moa zany ny tenako a dia mahita koa hoe be vondrona be da be eto Madagasikara any anaty seratseratra sosialy any a maro ireo vondrona izay mizara ireo boky hoe reto avy ny boky novakiako a dia izao avy ny zavatra nieritreretiko tao anatin'le izy a, izao avy mba fizarana natao. Izany hoe mpanoratra sy ny mpamaky zany a dia misy. Fa ilay fomba fampiroboroboana an'ilay literatiora antsika zany hoe na ambavy io a na an-tsoratra io a dia eo zany hitako hoe mipetraka ny olana ankehitriny satria maro ireo mpanoratra na ireo mpanoratra efa teo aloha na ireo vao misandratra na koa hoe vao te hianatra mihitsy ny hoe hanoratra izy a dia tsy fantany hoe aiza aloha ny alehany, inona ny zavatra tokony ataony.
tokony ianarana ve reny resaka hoe manoratra reny sa hoe tonga ny aingam-panahy dia manoratra fotsiny. Indraindray misy fotoana tena very be mihitsy nandalo tamin'izany zao ny tenako hoe ohatra hoe tia mamaky boky be tamin'ny adolantsenty dia avy eo ohatry ny misy zavatra izany ao anaty dia hoe mba te hanoratra koa dia misalasala be hoe mety ve le resaka fanoratana ahoana aiza ny lalana tokony aleha dia ento izany dia eo ny hitako hoe olana sakana ho an'ny tanora vao misondrotra sy vao manoratra hoe tsy fantatray hoe aiza ny lalana tokony alehanay raha ohatra hoe te hizara an'izany hoe za mba te hanoratra ohatra mba tiako fantatry ny malagasy eto Madagasikara ny bokiko ny asa soratra tiako koa nefa raha mba hiparitaka any ivelany ohatra eto amin'ny ranomasimbe indiana na any Afrika na koa hoe manerana an'izao tontolo izao. Inona ary no tokony atao amin'ny mpanoratra mba hampiroboroboana ny literatiora malagasy? Mila zany an'izay rohin'ny literatiora izay hoe ato misy mpanoratra, ato misy mpanota boky, ato misy mivarotra ny boky, ato misy mampafantatra hoe tia ane le mpanoratra mba hafantarana hoe iza le mpanoratra an'io boky io dia ilaina zany izay rohin'ny literatiora izay mba hafantarana tsara hoe zany mpanoratra dia tsy tokony izaho ihany manota ny boky, tsy tokony izaho ihany mivarotra anazy, tsy tokony izaho ihany mampafantatra ny tenako. Tsara le izy hoe ataon'ny olona anankiray ihany dia mba misy aran'ilay fiezahana zany hoe mba manaparitaka an'ilay asa soratra na ambavy na an-tsoratra fa tsara ihany koa hoe mba tsapany tsirairay avy zany hoe misy anjara andraikitra, misy rohin'ny literatiora anankiray dia samy manana anjarany andraikitra dia mba miroborobo tsara le izy na eto an-toerana izany na koa any ivelany. Izy zao anisan'ny betsaka mihitsy hoe tokony ho jerena mba hampatsara zany ny hoavin'ny literatiora eto Madagasikara. Dia eo ihany koa zany le fizaraina traikefa fantatra angambany hoe matoa mbola tanora dia mbola tsy mahafantatra hoe aiza ny tokony andehanana mbola mila tarihana ihany koa eo amin'ny zavatra tokony hoe soratana na hoe eo ihany koa hoe zavatra tokony amboarina kely ao anatin'ilay izy mila fifanampiana zany eo anivon'le hoe ahoana zany hoe manao asa soratra anankiray zany asa soratra mipetraka hoe na amin'izao 2024 izao ary manoratra an'ilay izy dia 100 taona any aoriana any na 200 taona any aoriana any dia mbola ho tian'ny olona ihany ny hamaky an'iny boky iny dia ahoana zany ny azahoana an'izay zavatra izay dia ilay traikefa ireo olona efa mba nahita zany nandritry ny taona maro zany hoe ireo mpanoratra efa manana ny maha-izy azy efa manana an'ireo traikefana teto atoerana na ny tany avelany dia mba mizara mba mamorona ohatra hoe manao fizarana izy amin'ny resaka fanaovana atelier ohatra mampiroborobo na eto à Madagasikara zany na any ivelany ihany koa. Dia rehefa tonga amin'izay rehetrarehetra izay moa zany hoe inavy ny tokony amboarina dia inavy ny tokony ahitsy dia ny fifanampiana tokony atao dia mino aho fa anana ho avy mamiratra ny literatiora malagasy satria averiko ihany hoe ny mpanoratra misy tena misy dia ny mpamaky koa misy fa leo ampovoany zany no somary ohatrany hoe manahirana kely dia ny entiko ihany koa ngambany eo amin'le firesahana hoe no avin'ny literatiora malagasy resahana be ihany koa le resaka hoe amin'ny teny gasy ve tsika no tokony hanoratra sa amin'ny teny frantsay ve tsika no tokony hanoratra sa amin'ny teny anglisy sa amin'ny le teny vahiny ianarana eto Madagasikara sy any ivelany ireny.
resana be ihany koa ilay hoe amin'ny teny malagasy ve sika no tokony hanoratra sa amin'ny teny frantsay sa amin'ny teny anglisy ahoana ny hevitrao mahakasika an'izay ny anangamany ny fieritreretako azy manokana ho anahy dia fotsiny hoe tsara aloha raha manoratra amin'ny teny gasy isika satria io ny tenindreny sy io zany nentina manaparitaka ny hoe mahamalagasy atsika ao anatin'ny mahamalagasy ny fiteny anankiray fa kosa zany akoriny tsy atao mihitsy raha ohatra ka hoe amin'ny teny vahiny anankiray kokoa ny mpanoratra na ny mpamaky no mahita fafinaretana na amin'iny izy mahita aingam-panahy kokoa na amin'iny izy ny mahay kokoa amin'ilay resaka hoe inona avy ny zavatra tsaratsara kokoa ampidirina dia tsy mampaninona mihitsiny satria izy aloha zany rehefa manoratra izy dia amin'ny teny vahiny izy fa ny anarany teny malagasy foana dia iny ary zany zao vao mahay manandratra antsika hoe gasy izy nefa izy mahavoafehan'ireo tenim-pirenekafy ireo ary tsara be mihitsy zavatra ataony dia faharoa manarakaraka an'izay ny fahaizana teny vahiny dia entina ihany koa misokatra amin'ny lalana be da be iraik'izao tontolo izao dia ny fahatelo farangambany dia tiako tenenina hoe io zany arakaraka ilay olona tsirairay avy ihany hoe mety aminy ilay izy na tsy mety aminy fa zay fotsiny ngambany ilay resaka fiteny hoe zay mety sy ny tanjona zany dia hoe ampisandratra ny literatura malagasy ny ampisandratra ny Madagasikara sy ny kolontsaina misy eto amintsika tsirairay avy maro zao ny mpanoratra malagasy manoratra amin'ny teny vahiny frantsay anglisy fa zavatra eto Madagasikara nefa ny tantarainy zavatra eto amin'ny fiarahamonina antsika ohatra hoe tahaka ny dahalo ohatra tahaka ny hoe ohatry ny ahoana ny fiarahamonina tamin'ny taonjato fahavalo ambin'ny folo na fahasivy ambin'ny folo zany zao be da be mihitsy ny tantaratra tamin'izany ary mahazo grand prix reny olona reny any ivelany any sy eto amintsika dia ny tanjona moa zany raha ihany hoe mampiroborobo ny literatura malagasy mampafantatra hoe inona marina moa zany Madagasikara zany dia eo anivon'izay ihany koa afaka atao ihany koa ny fandikan-teny amin'ny teny vahiny ohatra hoe manoratra amin'ny teny gasy dia afaka atao dikan-teny ilay izy na amin'ny teny frantsay anglisy sinoa allemand efa be da be zao ny tanora eto amintsika mahavoafehan'ireny fiteny ireny sady anisany ihany koa fanomezana asa ho an'ireo olona mianatra an'ireo taranja ireo ilay izy zany dia zay zany anany raha amiko manokana zany amin'ilay resaka hoe tokony hanoratra amin'ny teny gasy amin'ny teny frantsay sy ohatrohatr'izany manahoana ny sehatra ho an'ireo mpanoratra vao misandratra dia eto koa ngambany dia tsara horesahana ny eo amin'ilay hoe ny tanora matetika tsy dia omena sehatra izy rehefa ohatra hoe mamoaka boky vaovao ny trano mpanota boky na koa ireo trano mpivaroboky matetika somary ohatrany hoe misalasala indray an'ilay bokin'ny tanora vaovao zany hoe mbola tsy fantatra hoe iza marina moa ty tanora ty ohatrany ahoana zavatra soratany dia amin'izay lafin'izay zany tokony mba hoe omena toerana daholo zany ny tsirairay avy satria ny tanora eto Madagasikara mana-talenta na amin'ny literatura am-bavy na amin'ny literatura an-tsoratra dia tena hitako mihitsy ny hoe somary zahay zao somary ohatrany hoe very be raha ohatra ka hoe anaraka an'ilay rohin'ny boky teo satria ohatrany hoe isaky ny maheno zany hoe na mahita hoe namoaka boky izao na izao dia vao tsy fantatry ilay olona ilay izy zany hoe vao tsy ao anatin'ilay andrarezina sy ny lisitra n'ilay efa fantatra be ireny dia ohatrany hoe misalasala be ny mpanota boky sy ny mpamaritra boky handray an'ilay boky avy aty aminay
dia nefany tsara marihana moa zany fa io afaka ifampiresahana le izy ao anatin'izany tsika manana karazana lalantsika eo ihany koa ny omda amin'ny resaka hoe fiarovana ny zavatra vita sy ny hoe ohatrany ahoana fifanarahana atao rehefa ifamaritra boky ny olona tsirairay avy dia afaka mifanantona zany dia mifampiresaka tsara hoe ohatra izao avy ny ao anatin'ny lalàna dia zao zany no tsaratsara kokoa ataontsika eo anivon'ny sehatra izay dia eo ihany koa tiako marihana tsara mihitsy ny hoe ny eto Madagasikara misy lalàna sur les droits d'auteur zany hoe tsisy tokony atahorana mihitsy raha hoe mamoaka sangan'asa anankiray dia iarovany ny sangan'asanao iny dia hoentinao any amin'ny mpanota boky izy mety hanana ny hoe reto avy zany ny zavatra tokony arahanao ianao mpanoratra koa nefany mety manana hoe zao kosa mba faniriko manoloana an'ity boky ity dia ohatr'izay ihany koa rehefa mandeha any amin'ireny trano mpamaritra boky ireny tsisy atahorana mihitsy fa hoe tokony mba hoe mifampiresaka zany dia mba homena sehatra foana ny tanora tsirairay avy manoloana izay zavatra izay dia ho an'le olona le vao mamoaka boky sy an'ireny tsara foana ny miaro ny asa tananao zany makany amin'ny omda dia miresaka hoe inona avy ny zavatra tokony ho atao rehefa manana asa soratra anankiray fa tsara foana zany no miaro an'iny ara-panjakana. Afatra sy fanentana anazy? Ie, dia raha amiko manokana aloha zany dia manana ho avy tsara ny literatiora malagasy na misoratra amin'ny teny malagasy izy io na misoratra amin'ny teny vahiny dia fahita hoe maro tena maro ny mpanoratra miady ho antsika eto Madagasikara na ihany koa eny amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia tsara koa manaraka an'ireny hoe mba fifanampiana ny rohin'ny boky fanomezan-danja be dia be amin'ny literatiora dia afatra angambany ho an'ny tanora mazotoa mamaky boky dia indrindrindrindra mazotoa mamaky boky nosoratan'ny malagasy fa mahay ny mpanoratra malagasy dia tsika koa zany tokony hoe manohana be an'ny zareo ireo dia na mamaky amin'ny asa tanan'ny zareo amin'ny teny malagasy na amin'ny teny vahiny rehefa fotsiny hoe mahafoy fotoana sy mahafoy herim-po zany hoe mamaky mihitsiny an'ny mpanoratra antsika dia efa zava-dehibe mihitsiny izay dia reny fitiavantsika ny literatiora reny na literatiora ambavy io na literatiora an-tsoratra dia reny ny ampita amin'ny faramandimitsika dia hita foana hoe misy taratra foana ny kolontsaina malagasy ao anatin'ireny asa soratra ireny dia voatazona foana ny vakoka dia voapita foana ny tantara n'aiza ny toerana misy atsika na eto na ny ivelany dia n'aiza eo ihany koa n'inona ihany koa fotoana misy atsika dia voapita foana izay hoe nisy an'izao zavatra izao teto amintsika fa ny literatiora dia isan'ny harem-be vakoka tsy azo ialana mihitsy izy io ary mba firenena anankiray ny fananana mpanoratra sy literatiora ao anatiny dia mankasitraka antsika rehetrarehetra na rehetrarehetra ny farany